Maromizaha dia ala iray aty atsinanana izay tantanan'ny GERP. Misy ireo vorona izay tsy voahelingelina noho ny fisian'ny olona fa mbola manohy ny fanaony isan'andro. Mino no anarako, 16 taona, première any amin'ny lycée Andohalo, nanaraka akaiky izany tamin'ny ornithologie. Ito ny taitso na Coa caerulea miloko manga, mihinana bibikely sy reptiles ary ditin-kazo. Fahita any amin'ny atsinanan'i Madagasikara, mirefy 50 santimetatra, mifindrafindra isaky ny hazo rehefa mitady sakafo. Nahamarika fandalovana impito izahay tamin'ny nandinihanay azy. Ito ny vorondreo na Leptozomus discolor. Roa no hitanay, mitopy volondavenona ny lahy ary volontany ny vavy. Miaraka foana izy ireo, mitovy amin'ny tetso ny refiny sy ny sakafony ary hita manerana ny nosy. Nahita flock na fiaraha-mironan'ny vorona samihafa izahay. Tao ny taitso, boezy, toloha, voangaha, fotsitretraka, tandrodroka, tsikirovana, ramanjeriky, railovy, domoina, sohimanga, asity. Eo amin'ny 12 ny karazany mandrafitra ny flock iray ka 50 mihoatra ny isam-borona. Adiny iray teo no nijanonany manodidina ny camp. Mivelona amin'ny fonenany sy ny sakafony ireo vorona ireo ka miankina amintsika ny fisiany satria endémique de Madagascar ny ankamaroany. Ny ala no fitoerany amin'ny ankapobeany ka raha foana ny ala dia mety ho lany tamingana izy ireny. Isika no ianteherana, koa noho izany arovy ny fananana iombonantsika dia ny ala izany.